le tenin'Andriamanitra Timoty faharoa toko voalohany andininy telo ambin'ny folo ka hatramin'ny valo ambin'ny folo. Amaky an'izay a dia avy eo ivavaka toko voalohany Timoty faharoa toko voalohany. Timoty faharoa toko voalohany andininy telo ambin'ny folo ka hatramin'ny valo ambin'ny folo a ny tapany farany amin'ny toko voalohany amin'ny Timoty faharoa zany natotsika. Ianao no mamaky ato zany hoe iza ny tanany lera. Ianao hoe ny mampitiana dia iza no anao le feedback voalohany. Iza no anao ny feedback voalohany. Ao Isandra, mety amin'ny Sandra ve? Rehefa avy eo zany dia ianao no miteny voalohany. Zany hoe amafisina kely le hoe feedback tsika rehetra zany afaka manao kritika. Zay afaka mikritika zay mantsy le feedback hoe kritikena ity sankasitrahana dia misy ihany koa kritika fa hoe atao amin'ny izay mampandroso zany le izy. Zay ndao ary lasa ary ty. Menavany Jesosy tanam-pinoana sy ny fitiavana ao amin'ny Kristy Jesosy ny mariky ny teny tsy misy kileny izay efa renao tany. Ilay zavatra tsara natolotra anao dia tehirizo amin'ny fampahirezan'ny fanahy masina izay mitoetra ao anatintsika. Fantatrao fa efa nahafoy ahy izay rehetra any Azia. Torina ao anatin'izay zany no teny dia hoe tsy tokony hiala amin'ny fahamarinana efa natolotra, hitana sy hitahiry, na koa hoe hahitsy tsara manoloana ny filazantsara. Loyal zany tsika manoloana ny filazantsara. Averiko fandroana izy hoe tsy tokony hiala amin'ny fahamarinana efa natolotra. Ny baiky nomeny Paoly dia hoe hitana, hitahiry. Amin'ny teny hafa izy dia hoe hahitsy tsara, loyal manoloana ny filazantsara efa natolotra. Ny rafitry ny toriteny ao anatin'izay dia hoe mahitsy amin'ny filazantsara. Ny 5:7 ka hatramin'ny 4:4. Ny faharoa dia hoe tandremo ireo tsy tandremo manao tahaka an'ireo tsy mahitsy zany 5:5. Ary ny fahatelo farany hoe tsy menatra 9:9 ka hatramin'ny 7:10. Verina foana zany le hevitra hoe tsy menatra eto. Ny
toriteny tokony toriana zany dia hoe tokony hitana sy hitahiry. Misy aleo tokony zany eto, tokony hitana sy hitahiriny ny 13 sy ny 14 zany ny fampianarana efa nomena. Ny faharoa hoe mitandrina mba tsy hivily na hiala na mandao na amin'ny filazantsara zany. Eto zany le olona le mandao ny filazantsara tsy Paoly ny laozany fa le filazantsara mihitsy no laozany. Dia lasa koa izy nandao an'iny Paoly le amin'ny 15 zany hitantsika eo. Dia tokony zany tsika hanao tahaka ny ohatry Onesiphorosy izay tsy menatra say manao ny ohatra tsara, mahitsy tsara, mitana sy mitahiry ny fampianarana efa nomena anazy. Mbola manana loha minitsy tsika ny fandikana le hoe fahitsiana, hoe loyal rehefa miresantsika teo zany dia hoe tokony ahitsitsika ny amin'ny zavatra efa nomena antsika zany, tsy mivilivily na hoe miala na mandao izay zavatra efa nomena antsika zany raha teo. Ny ohatra izay nomena eto moa zany 15 le resahana eo hoe fantatrareo izy fa efa nahafoy ahy izay rehetra any Azia isan'ireny Figelo sy Hermogena, omeny ny tompo famindrapoany ny ankonany. Eto indray izy milaza ny ankonany Onesiphorosy izay nanome ohatra tsara ny amin'ny fahitsiana, fitanana, fitahirizana, ny fampianarana izay efa nomena. Ka mitena manaitra eto dia ozy izy hoe fa tsy menatry ny gadrako izy. 17 fa raha tany Roma izy dia nitady ahy fatratra ka nahita. Ny tompo ane ampahita azy famindrapo amin'ny tompo amin'izany izay andro izay, ary ny afantatry ny nanompomy ahy tany Efesosy dia fantatrao tsara. Le ohatra tsara zany hoe natao Onesiphorosy zany hoe tsy menatra ny filazantsara izy. I Paoly migadra ny Roma tsy menatra izy nanantona tany. Na ninona mety zatra hitranga satria Paoly efa voelika noho ny filazantsara, nefa izy natoky nitana ny tahiry ary tsy nahafoy izay zavatra fa nampianarana anazy. Tapitra. Misy folo seconde zany. Ya, zay moa zany fampiarana ny ianareo mena ny halay Sandra ny fitenenana. Ny zavatra iray moa zany hitantsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izay novoakitsika teo. Dia ny andininy fahatelo ambin'ny folo sy ny 14 dia miresaka ny amin'ny fahitsiana ny filazantsara. Izany hoe tokony handeha amin'ny fahitsiana amin'ny fahamarinana ny filazantsara zany isika, tahaka ny voalaza ny Paoly ho an'ny Timoty eto. Dia tena ilaina izay hoe fahitsiana, mandeha mahitsy na hoe misotra mahitsy amin'izay filazantsara izay. Andininy 15 dia miresaka le tenin'Andriamanitra hoe misy zany eo tsy mahitsy, ary hoe fantatrao fa efa nafoy ahy izay rehetra ny Azia isan'ireny Figelo sy Hermogena, zany hoe tsy nandeha tamin'ny fahitsiana zany izy ireo, tsy nena tamin'izany fahitsiana izany. Dia izay moa ny antony le teny voalohany teo ilaina le fandeha mahitsy amin'ny filazantsara araka ny voalaza ny Paoly ka fampon'Andriamanitra zany dia zava-dehibe ny andehanantsika mahitsy. Kanefa zany koa dia hitantsika misy koa nefa tsy mahitsy. Dia ny andininy 9 ka hatramin'ny 20 dia milaza ny amin'ny atao hoe ohatra ny mahitsy. Dia miresaka ny amin'ny Onesiphorosy zany. Zany io zany dia ohatra teny hoe mahitsy. Ohatra mahitsy amin'izay fahitsiany ny filazantsara izay. Zay zany ny votoaton'le tenin'Andriamanitra aloha fa raha somary azavaina tsara zany izy dia zao hoe mandidy an'i Timoty i Paoly mba tena hoe handeha amin'izay fampianarana marina izay efa natolotra azy zay.
ary zany any koa ny ilazana amitsika hoe andresanao atsika hoe ten'Andriamanitra dia mampianatra atsika koa mba tena hoe anao tahaka an'izay hoe hitana fampianarana marina tsy misy klema zay efa natolotra atsika izany ary zotra ny fahamarinana zay efa nomena atsika izay moa le lazainy hoe fahitsiny ny filazantsara ary eo anatrehan'izay a fandehana mahitsy zay dia misy koa nefa matonga lazainy ten'Andriamanitra dia misy le hoe tsy mandeha mahitsy zany ary ke voalaza teo any zany hoe tsy mandeha mahitsy zany hoe tsy manana fahitsiny tsy mitorontsony amin'ny filazantsara marina zany fa filazantsara diso no raisina raha le soratra masina zany dia andininy fahinambefolo sy vakaambefolo hoe tsy menatra ny amin'ny filazantsara dia no nisy forosio zany tena hoe tsy menatra ny amin'izany satria voalaza ary izy fa tena nandeha nitady amin'ny folo tany ampigadrana mihitsy tany ampigadrana zany hoe niraisan'ny tena zava-dehibe le manompon'Andriamanitra satria mitoro ny fahamarinana mitoro ny mandeha amin'ny fahitsiny amin'izay filazantsara izay dia ty lehilahy anankiray ty zany tena hoe ohatra lehibe ny amin'izany mihitsy tsy menatra ny gadra izy araka voalaza soratra masina tsy menatra ny gadra zay nisy teo amin'ny Paoly tsy menatra an'izany gadra izany izy fa nisy nefa hoe raha vao nigadra Paoly dia ny amin'ny filazantsara zany nampigadra azy ka zavatsara dia ny zavatra hita hoe nisy ny olona zay efa nandao teo anatrehan'izay dia Figelo sy Hermogena zany nandao zany hoe tena marina toe zavatra nahazo amin'ny Paoly eo sarotra toe zavatra aminy satria nisy ny olona natenaina hoe miaraka aminao zao nefa nandao anao zany menatra amin'ny filazantsara fa ty monisy ferosy ty kosa dia zao hoe tsy menatra ny amin'izany mihitsy izy ary tena naneo ny tena no mahatoky izy ny amin'ny filazantsara naneo ny tena no mahatoky izy teo anatrehan'ny fahamarinana amin'ny tenin'Andriamanitra zany dia nitahiry an'izany ihany koa zany izy nitahiry an'izany fahatokina amin'ny finoana ny filazantsara izany ary filazana amintsika moa zany hoe zany koa lalana tokony tena hoe zorantsika zany hoe mandeha mahitsy mahatoky hitahiry ny finoana ny filazantsara ninandrina manoloana ny amin'izao fanontona sy fanarahana an'Andriamanitra zao hitako hoe tena zava-dehibe zany ty soratra masina ty araka ny voalaza ny tenin'Andriamanitra zany tena vavolombelona mahatoko atsika zany ty nisy ferosy ty manoloana zao fanontona sy fanarahana an'Andriamanitra zao sotra ny samy misy hoe fanontaniana hoe fanakianana na mety hoe zavatra mety tsy mazava hitanana fanantina tokoko am'le za zany le version français zany vakioko aminareo hoe misy ohatrany maminanatra be zany Paoly Antimoty mananatra be Antimoty izy hoe andininy fahatelo amby folo dia hoe retiens dans la foi et dans l'amour qui est en Jésus-Christ le modèle des saintes paroles que tu as reçues de moi zany hoe tiany ambara am'izay zany voaraiko am'izay dia hoe Paoly dia fampiresaka tamin'ny Timoty dia zay tsara rehetra ka masina ka marina voalazan'ny Paoly tamin'ny Timoty dia zay zany no tadiaviny zany hoe ohatran'ny karazana impératif zany hoe retiens dia hoe retiens dans la foi zany hoe ao anatin'ny finoana zany hoe tazominy mafy ao anatin'ny finoana zay zavatra nomeko anao ka marina ary marina sy masina zay zany voaraika amin'ity telo amby folo ity dia mbola amindimy faefatra amby folo izy mbola mibaiko any izy hoe garde le bon dépôt par le Saint-Esprit qui habite en nous eo zany misy zavatra roa mazava be mihitsy zany hitako hoe ny fanahy masina dia ao anatitsika zay mino an' Jesosy Kristy ray zay dia faharoa ato zany dia le hoe tokony tazomitsika zany le pratika ny resantsika le fampiarina hoe tazony ao anatintsika ny zavatra efa napetraky ny tompo any anatinao dia tazomoanao garde le bon dépôt zany hoe misy zavatra voaraitsika amindreo zokintsika efa mana masindreo zany hoe ray aman-dreny misy zavatra tsara voaraitsika amindreo dia tazominao anatintsika ary dia ny fanahy masina no faly amin'izay satria fanahy masina efa mipetraka anatintsika dia mahazo aina le fanahy masina amin'izay fotoan'izay zay zany voaraiko hoe amin'ity le hoe 13-14 ty indrindra le hoe mame i personnalité ny Timoty zany mbola somary le nyresantsika ankemaraina hoe sasa ohatran'ny ohatraohatra fa eto zany Paoly miteny aminy hoe ao anatinao nge Timoty misy fanahy masina ao anatinao nge Timoty ianao efa nandray zavatra tsara avy aty amiko hoe tazony daholo zany dia mijoro vavolombelona
eo manodidina anao amin'ny fotoana zay tokony izy zay zany voaraika amin'ity presque 14 ty misy hotenenina hafa ve tsika fanakianana mety eo izy zavatra tsy mazava ao anatiny eo soapa remarque kely fotsiny ianao hoe tsy haiko hoe tsara ohatranao nandray ny version hafa fa rehetra zao tsy version isan-karazany fa langue anankiroa dia afaka manova be an'le fomba fahazahoanan'le teny mihitsy le formulation na hoe le fehezanteny zany fa le andiny fahatelo ambin'ny folo zao hoe garde le bon dépôt par l'esprit saint qui habite en nous ohatry hoe mampametra-pantsaina be anahy hoe ino ary zany dépôt zany ohatry hoe misy teny lehibe le izy fa tsy mba tenena mazava dia ny amin'ny andiny fahatelo ambin'ny folo indray amin'ny teny malagasy indray izy ny teny hoe tanao amin'ny ilay zavatra tsara natolotra anao dia tehirizo amin'ny fampahirezan'ny fanahy masina izay mitoetra ao anatsika dia le izy zany raha ny fahitako an'le fahazoko an'le fomba fitenenany an'le fehezanteny tsy hoe ireo zavatra tsara natolotra anao fa zavatra tsara anankiray le izy izay sady tiany Paoly mitazon'ny Timoty mitazontsika rehetra mitazontsika amin'ny finoana miaraka amin'ny fampahirezan'ny fanahy masina na hoe amin'ny alalan'ny fampahirezan'ny fanahy masina zay tsy haiko hoe le io zany le filazantsara tsy misy tena marina tsisy clé izy mety afaka anampy an'izay inona ozy izy le zavatra hoe le bon dépôt ina le zavatra efa fahazoantsika anazy zany version vazaha le verset 14 verset 14 verset 14 izy milaza hoe ilay zavatra tsara ilay zavatra tsara natolotro anao dia terizo zay le terizo le hoe garde entre le bon dépôt zany hoe Timoty tsy hoe miaino an'ny Paoly na mpianatra soratra masina fotsiny fa Timoty nahita ny Paoly nanao asa fanompoana mihitsy fa tsy hoe nipetraka miaino an'ny Paoly fotsiny Timoty fa tena miaraka nanao asa fanompoana taminy mihitsy dia nahita izy hoe ohatrany ahoana Paoly rehefa mitory teny ohatrany ahoana izy rehefa manao asa fanompoana dia sady miaino azy izy mijery ka le zavatra rehetra inoenony sy hita nataon'ny Paoly ireo le zavatra tsara reo izy le zavatra tsara reo le hoe manino moa izy hoe le fampianarana efa natolotra terizo ireny zay azon'ny Paoly tamin'ny fampianarany azon'ny Timoty tamin'ny fampianaran'ny Paoly sy ny asa fanompony dia zay le hoe le dépôt tokony ho terizina ny tazonina nazava tsara angamba le nazavany nzaka le izy eo tao anatin'le hoe ny fampianarana ia zany no metraka fanontaniana ahoana ny fahazokontsika le andiny fahadimy ambin'ny folo manomboka ny hoe fantatrao manomboka ny hoe fantatrao le andiny fahadimy ambin'ny folo inona zany no mety eo ambadika izay eo ny andiny fahadimy ambin'ny folo ahoana ny fahazoantsika ny hoe fantatrao azafady ndrindra tsy mety ve zao ataon'ny Paoly zao tonga dia manitrikitrika hoe ry tsy ry sy ry ratsy daholo reo zay nge zao io ataon'ny Paoly io hitanao ry hitandremy ianao amin'io ianina sy anina sy anina efa tsika zany mampianarina hoe aza manao an'izany fa tsy mety fa mety ve zany Paoly zao dia mamely be Paoly ireo qui sont en Asie m'ont abandonné dia tononony eto mihitsy hoe fille Gélis et Hémogène dia tonony mihitsy le anarana mety zany le izy ary olona reo nge olona niala tamin'ny filazantsara dia azo tao zany zay niala tamin'ny lasany amin'ny fampianarana diso tsisy fandeferana mihitsy dia azo tononina zany ny anarana ohatra ka hoe matahotritsika fa izy tsy nanona hoe tamradiona fa le olona arovany no nitenenany hoe iretsiretsiretsy tandremo reo fa reo efa mialy reo resaka izy mianaka le fa eto izy zao efa publique rehefa lasa era madika tena toa azafady tonga dia tifiriny ohatr'izao
fahendrena zany basy aty fitiavana fahendrena malagasy tsy hoe jerena toko faefatra mbola mavena koa lay fanamparana akamobe iry amin'ny toko mendimy fasivy dia mbola notany koa demasy mazotoka demasy izy efa nandahoa satria ty zao fiainana an'izao izy ikresaka nakany aty titosy nakany dalmaty lika ihany mampambo docteur docteur lika reny mampambo de alao marka ino ny filazantsara faharoa marka io le bridiny nandosa tamsagatsimanay de tiako koa efa zany hoe misy mpianatra maromaro zany tamin'ny pôly fa misy nitazona misy tsy nitazona ka ny filazantsara zay maha filazantsara misy tena adino ngamba le tena ambany teny tsy misy clé misy tsipikely le teny ery amin'ny vodipejy ma misy tika teny amin'ny teny grika io vodipejy misy taremarke salama zany hoe tsy misy clé mamitsy zany io hoe zany le tena zany olona tsy misy fahotany ina zany hoe olona tsy misy clé ka io le misy misy clé maina misy tsy misy clé maina misy tsy clé maina ka filazantsara zany zay le teny amin'ny hébreu amina ziny hoe nambaran'ny raha keo hoe tenyandriamanitra sabatra roalela manirana hatrany fampisarana ny tonona sy ny tsiko mahafantana mieritreritra miafina rehetrarehetra ka naniny zavatra ao anaty zany io tsisy clema zany le misy clema le tsy misy clema makany le misy clema mba tonga azy tsisy clema zay mba tsisy clema azy zany anabio le misy clema zany ka zany zay misy nyteny politique iny hoe mafy le tsara zavatra milanao le filazany tsara azony tsara ka hoe fiteny za tsy fiteny le mamotsipositra asan'ny fanahy masina ao zay le fanahy mahiry asan'ny fanahy masina hoe mampiaiky ny fahotana ny fahamarinana sy ny fitsarana le filazany tsara ka izy mena misy takona zay tsy hita Andriamanitra le ohatra amin'ny pôly mbola masika lavitra ny pôly ary tamin'ny andro testament io tena menimenina ianao tonga dia misokatra ny tany dia misitrika izao fa le Jesosy Kristy tateo aoriana no ohatran'ny tsy manana fisafy manampy tamin'izany fa i Andriamanitra tena mitody dia ohatr'izay ihany koa atao pôly Jesosy tena nyteny mihitsy hoe hitaranaky ny mena rano ripia tsara vola-tsiro izy tena nareo ia Jesosy koa nanao mety ala izy fa tsika zany afaka manao zay zany manao an'izay ampitiavana rehefa voalasa ny tsara mihitsy aitsy hoa raha tisany famizarany heritry fahazoko azy dia afahanareo miteny fahazonareo azy koa na manitsy anakoa raha tisy ny fahazoko azy fa ny fahazoko azy indray tsy hoe tsy mitovy ny toetran'Andriamanitra raha sy ny toetran'ny Jesosy Kristy zany satria manjavatra ny hoe tsy tena anaty unité zareo tsy hoe Andriamanitra ray masika kokoa fa Jesosy gentil kokoa na hoe tsara fanana hoe malefaka kokoa fa sady samy masina zato isanjato samy fahamarinana zato isanjato nefa samy fitiavana zato isanjato fa sarotra amintsika olombelona le imagine manambatra an'le izy hoe izy roa samy marina daholo fa fahazoko azy tsy hoe tsy mitovy ny toetran'izany hoe na hoe ohatra hoe fanamasina tsy haiko zay fahazoko azy zany tsy azo sarana zany tsy azontsika sarana izy marina zany fa izy ange zao eto no ambenana zany eto aloha tsy olona fa le dépôt le fahamarinana satria fa tsy olona tsy resaka olona mihitsy hoe Timoty na Ianna na ihany fa ny tena zavatra Paoly songadinina zany dia hoe le fahamarinana iny le fahamarinana iny tena arovana iny tena miaro an'le fahamarinana izy satria fa tsy resaka hoe na izy na dia na izara ozy izy ka mitory filazany tsara hafa okovozana na dia izara zany na dia Paoly aza mety ho tratra an'izay zany tsy resaka Timoty na Paoly na any fa le hoe le fahamarinana hoe iny zany tokony petratra ny olona mety mandalo daholo mitory-teny rehetra fa mitaranaka ho avy mila manana le hoe inona le filazany tsara marina fa reo tsy ao tsony le mpitory-teny ankehitriny efa zatra efa tsy izy tsony raisin'le ao ariny dia le anjarantsika zany eto hoe tena miambina hoe
ty le fahamarina aza miala am'le zay le nivoizina teo foana aza miala amin'iny mihitsy fa zay le fahitsiana amin'ny filazantsara raha mifazahoko an'le fanazavana hoe ao ialite amin'ny filazantsara. Efa mpiarana an'le izy amin'izao fiainantsika kehitr'izy am'izay tsy manana fotoana an'izay fampiarana zay tsotsy. Ny verina kely amin'le fanontaniana hoe inona ny ambadika hoe andiny hoe fantatra ao satria Paoly zany mananatra ny Timoty mampahatsiana hoe fantatra ao izy fa efa nafoy azy rehetra ny Azia. Inona moa ny dikan'izay dia miteny anariny izy hoe Phygélos sy Hermogène inona no tena ambadika izay azontsika hoe inona zay hoe fantatra ao zay zay hoe efa no efa nisy mialoha efa fantatra ao mampatsiahy izy dia no ambadika zay zay no orinan'izay zany dia inona no zavatra mety hiandriny zany rehefa avy eo miomana an'izay fa tsy maintsy isy andahoanao koa rehefa avy eo fa tsy hoe atoko daholo no olona rehetrarehetra mety hoe fantatra ao fa zao efa laza fantandremo fa tsy maintsy isy koa hitantsika eo amin'ny toko faharoa moa mbola tsy tsika amintsika zay satria nitenenao hoe mety misy anao ohatranao ohatr'izao koa ohatrany hoe miteny zany foana hoe mety misy anao ohatranao ohatr'izao ataon'ny olona anazy zao dia zany hoe le fantatrao zany laza alarina be zany. Ie, ohatran'izay resaka azy ny fijerentsika anazy Ny tiako tenenina fotsiny hoe le situation iny zany le période ale anaovan'ny Paoly an'io dia mafantatry Paoly mantsy fa andeha izy. Ary Paoly ny tena niaraka tamin'ny Timoty na amin'ny Asia Mineura sy an'iny toron'ny filazantsara. Dia nefa efa betsaka niara-niasa tamin'ny Paoly. Fa teto zany Timoty natsiaro amin'ny teto zany Paoly natsiaro amin'ny Timoty dia nananatra mafy ny Timoty izy mba tsy hanao ohatran'ireo sasany ireo satria efa napetrany hoe ianao indray no manao relève. Ianao nisy olo azy tsy ohatrony ao sady nananatra amin'ny Timoty izy eo raha amin'io zany no nampaheran'ny Timoty satria tsy mora zany miandry miasa miandry an'ny Timoty. Paoly koa efa tsy mpahafatany hoe voafaty amin'le mpahafatany izy tsy hoe kisany satria fatany daholo ireo niara-niasa tamindreo dia izy na nigadra raha marivo avao foana izy nge anena aminany misy mandefa vaovao foana dia fatany foana le zavatra mitranga hoe izao mitranga ny Philippi, izao mitranga ny Colossie, izao mitranga ia misaotratsika amin'izay miverina kely amin'le tsy menatra tamin'ny maraina amin'le andininy favalo i Paoly miteny amin'ny Timoty hoe ianao zay hoe tsy menatra okanao tsy ho menatra ianao dia amin'ny faharoa ambin'ny folo i Paoly miteny hoe za tsy menatra zay dia eo amin'ny andininy enina ambin'ny folo izy miteny Onesiforo jereo fa Onesiforos koa tsy menatra za ianao za izy azontsika le izy io mi zay tu je il ohatran'izay le zany hoe misy ohatra be dia be zany tokony ahafahantsika mandiniga ny tenantsika koa na zay hoe tokony tahaka ny Onesiforos zany tsika sy Paoly amin'ny asa fanompoana ataontsika zany raha tsika mipetraka amin'ny toeran'ny Timoty zany. Za te hiditra amin'le fampiarana le fanontaniana fahatelo farany inona avy le fampiarana ho ataonao ho an'ireo izay itenenanao. Miafatra zany mena atao hoe 5 minutes angamba antsika aloha dia avy eo miditra amin'ny fizarana ndraikitra sao dia indray no lasa tsy manana fotoana fa mena 5 minutes aloha. Ay, raha le afatra moa zany dia hoe tokony hitana sy hitahirin'ny fampianarana efa nomeny filazantsara dia tsika misy aloha zany mahafantatra hoe inona tsara moa le filazantsara tokony ho arovantsika io e fa
fa raha eto Madagasikara aloha zao dia sahako fiangonana be da be faran'izay be da be a misy fampianarana daholo any anaty fiangonana mila mandiny tena zany hoe tena le filazany tsara marina ve le any anatin'ny fiangonana mitokony amin'izao fotoana izao. Anjarantsika mitahiry mamerina an'le tena hoe inona marina le filazany tsara fa efa mivadika tanteraka mihitsy ny filazany tsara. Filazany tsara ny prospérité, filazany tsara ny fahagagana, filazany tsara ny fankataovana ty lalàna ty règlement dia ty ny arahana dia ty ny ananay, ty ny dogmanay dia ty ny fotompinanay. Lasa zay zany ny atao hoe filazany tsara amin'izao fotoana izao. Tsy fantatra hoe zay zany no anjarantsika zany hoe mamerina ny olona ao anatin'le tena filazany tsara tsy misy klema, mitandrina ozy izy mba tsy hiala na mandao ny filazany tsara. Zay le afatra teo. Dia tena mila mandinika tsara zany hoe tena filazany tsara ve le toriana sa fampiarana ny didy folo. Misy koa nge lazaina fa rehefa tenin'Andriamanitra dia lazaina fa filazany tsara zay e. Dia zay no toriana, ianao aza mangalatra, ianao aza misarabady, aza misotro toaka. Zay pastera no miteny, tsy mifoka sigara, tsy manao pataloha, rehetrarehetra ity zany. Tsy mila nakisoa, lasa zay zany no manjaka ny anatin'ny fiangonana, ny anatin'ny fizarana tenin'Andriamanitra rehetra. Fa le tena filazany tsara hoe mitory an'i Kristy, maty teo ambony azy fijaliana, mitondra ny fahotako, mitondra fahotanao mahatonga anao voavonjy. Mila manaiky ianao mibebaka fa raha tsy maty teo ambony azy fijaliana Jesosy. Fa zay raha tena mandinika ianareo vitsy sisa no miteny an'izay. Vitsy sisa no miteny an'izay fa moral be da be, moral spirituel be da be zany zao voaresaka any rehetrarehetra. Dia tsika nefa ny hafatra omenantsika dia izao hoe hitahiry ny fampianarana efa nomeny filazany tsara. Dia filazany tsara dia le mitazona fotoanan'ny olona manaiky an'i Jesosy, hodiovin' Jesosy tamin'ny teo ambony azy fijaliana. Zay za moa zany rehefa mitory, isaky mitory dia tsy maintsy tononoka ao anatin'ny tory-tena hoe ny Jesosy dia fantatry ny olona rehetra fa mpamonjy, mpanao fahagagana, fa ny Kristy tsisy mahafantatra. Iza mahafantatra ny dikan'i Kristy fa tena tsisy mahafantatra ny olona. Fa ny atao hoe Kristy tompoko dia mpanjaka voaositra hitondra fahotana zao tontolo izao. Tsisy miteny intsony zany. Tsisy miteny intsony zany. Messia voaositra hitondra fahotana zao tontolo izao. Zay Kristy zay mila toriana, zay ny atao hoe filazany tsara, mitondra fahotako sy ny fahotany olona nanadio anazy ho afaka amin'ny tsy fahamarinana mba hanana fiainana mandrakizay zay rehetra no azy. Mila toriany Kristy. Jesosy dia hain'ny olona tsara mitory Jesosy satria Jesosy mpamonjy, mpanafaka, mpanao fahagagana, mpamaly vavaka. Fa Kristy tsisy mitory intsony ankehitriny. Ary zay le efa nany amin'ity Kristy efa tonga eto amin'izao tontolo izao. Zay zany mba tiako tenenina hoe itsika zany mba hitazona, hitahiry zay fampianarana efa nomeny filazany tsara zay. Mitandrema ozy izy mba tsy hiala na mandao ny filazany tsara. Fa efa tena mirona amin'le mandao ny filazany tsara, ny fampianarana tsy misy klema io ny firenentsika amin'izao fotoana izao. Mirona tsikelikely, fomba satana sitomina tsikelikely fa mivadika le filazany tsara fa tsy le tena filazany tsara. Misaotra ny anabavintsika tamin'izay famamahinan'izay, fampahirantsika rehetrarehetra. Ny tika amin'ny fisana an'izay fotsiny eo amin'ilay ny efatra ny folo tapany farany, eo amin'ilay baiko farany. Ozy izy hoe tehirizo ozy izy amin'inona ozy izy? Tehirizo amin'ny fampahirizan'ny fanahy masina. Eo ilay miverina foana le hoe miankina fanahy masina nefany andraikitra antsika zany. Zay dépendance et responsabilité. Ao anatin'izy hoe tsy vitantsika ny hitahiry an'io na hitana an'io ka tsy amin'ny herin'ny fanahy masina. Irery ihany no ahafahantsika omby amin'izay lafiny zay zao. Da mampahery antsika tokoa hoe le tena mahitsy zany tsika ny filazany tsara, mitana amin'ny fampianarana marina, tsy homenatra filazany tsara, ary indrindrandrindra tena hoe manao ohatra hita eny amin'ny fiainantsika tahaka ny fiainan'ny Paoly, tahaka ny fiainan'ny Onesiforosa, tahaka ny fiainan'ny Timothée, hoe zay hoe fahitsiana mitana mitahiry ny filazany tsara marina zay zany. Amen. Amen. Tsy dia misy farapara.
Tonton sao dia misy tena nika? le zako tsy maheno mihitsy Ouais. Tsy dia mahare. Tsy dia maheno izy. Ok re. Ny tonton eto. zany hoe fanahy masina zany fanahy mahery fampahirizan'ny fanahy masina zany hoe le fanahy eo zany lasa olona tena olona mihitsy le fanahy fa tsy olombelona Personne. c'est une personne ce n'est pas un homme ce n'est pas une femme fa tena olona mihitsy olona miteny mampahery anao ka miaratsy fotry mahatsiaro ny tenin'le William Boff général William Boff zay nanagana ny armée de salut ny miaramila famonjena ny zava-doza indrindra ny taonjato faharoapolo dia ny fiangonana tsy misy fanahy masina ny kristianina tsy manana ny kristy ny fampihavanana tsy misy famelan-keloka ny fiainam-baovao tsy misy fibebahana tataka zay hoe ny politika tsy misy an'Andriamanitra ny elo ny lanitra tsy misy ny elo tena lasa be mieritreritra ny lanitra tsy misy elo fiangonana tsy misy fanahy masina kristianina tsy manana ny kristy ga io zany sao dia efa miala amin'ny fiangonana ny fanahy masina ka tsy mahatolotsony azo fijaliana kristy vaoatena azo fijaliana fitolo filazantsara zany hoe asiko mafy ny tenako zany mba ho mankana fanao rehefa mijaly hoe asiana mafy ny tena mamela demasy sy ka zany hoe rehefa samy mamotsipositra ny tenanao ianao milalan'ny fampianarana fanahy masina samy teniny hafa am'izay samy teniny hafa fa raha tsy voadona aloha ny tenanao aza manontona ny hafa endrika sany zay ny tiako resany ka rehefa ny olona mahery mahay mampahery ny hafa zany tsy ela ntsony ny teny fa le fanahy mahery anatinao ka raha olona osaosa zany zay miaratsiny fa le fiangonana ketriny le ten'Andriamanitra matanjaka fa le mpitony malely asinareo tsy esan'ny fanahy masina zany le mpitory ka tsy mifo le fiangonana ohatra manafosafo mamoaka devoly ny mpiano dia amin'ny anaran'i Jesosy tratran'izay teny manakara andeha akatra zay vaina mitovy a dia avy le mpiano netsika le tovolato dia menatra zay le menatra ao anatin'ny voakony netsika le demoniaka dia eo zany le mpiano dia ino so le tangorana amin'ny anaran'i Jesosy mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy ka tsy afaka mijoro tsona le filazantsara matanjaka le manjara malemy zany le mpitory menatra le mpitory dia tsy samijoro amin'ny herin'ny fanahy masina intsony tatritsika aloha zay nomena betsaka dia ho adinina betsaka fanahy iray aza manana ny filazantsara marina eto Madagasikara dia ho vovonjy Madagasikara satria Andriamanitra tia ny olona rehetra ho vonjena tsy manakana antsika tsy hampiasa vola mihitsy ny fisian'ny vola santo misy foana ny vola santo be dehibe io fa misy kosa ny vola tena izy misy malagasy tena manana ny filazantsara marina ary reo dia tsy maintsy hitsangana hitoro ny filazantsara eto Madagasikara zany tsika zany tsy hoviasaran'izay ny amin'ny firenekafa aza efa mihoatra ny amin'ny rivo ny dénomination anaty firenena anankiray tsy maintsy molo tonga amin'izany fa zany tsy mamono ny fahamarinany filazantsara mihitsy fa misy foana ny filazantsara hatramin'ny andro ny apôstôly dia misy foana zany fa zay manana ny marina dia mandehana dia mbola eo aminareo zay izy ny mazavana dia kely azy izay manana dia mitory fa io tsy maintsy misy foana fampianaran-diso tsy maintsy misy foana io tsy azontsika foananona tamin'ny andron'ny Kristy aby efa misy fa zay manana dia lasa mitory zay ny anarantsika eto anamafisina le inona ny marina hiazakazahantsika ho amin'izay ok sotratsika rehetra ny sofa aloha izaran'le andraikitra zany tsika reo folo zany hoe misy ekipa anankiray zany efatra zay sivy ny ilaina amintsika folo vonefany a
ataontsika efatra zany ny ekipa anankiray zay ekipa anankiray efatra ny ekipa anankiray telo zay miheranpitsoatsy ay tsy eo tantarapitsy zany koa rapitso tara tiany amin'ny dia anao no manao farany zany tsy maninona atao any amin'ny farany zany fa ho zaraintsika le izy ok alao manomana foana alao mena foana satria zay mitanja zany isy fotoana kely anankiray anaovanao amin'ny présentation zany 5 minutes dia présentation moa ety ety any tia dia tsika rehetrarehetra no manao kritika zany kritika sy ny zavatra nanahitratsika sy ohatra lehibe ohatrany intervenir kely amin'izay resaka critique zay e feedback zany le izy andao mba mivany feedback le izy fa tsy critique dia le dika le feed sakafo dia back averina sakafo averina dia critique mantsy ohatrany makarary saina kely makarary sofina kely fa le izy feedback dia zany olona omena sakafo zany hoe olona tena tianao be omeko sakafo ianao averiko aminao le sakafo nony ianao dia omeko sakafo dia ho antsika zany le manao feedback ny feedback zany ny zavatra tsara ataon'le olona teo aloha ny teneniny hoe ina zavatra tsara indrindra zany sakafo zany mampampitehinana be dia omenao anazy zao ny sakafo zao zany le sakafo averiko aminao tamin'iny tsara le zao voateninao tsara le hafatra fa le planty mantsy le nasinana raha tsika voateny tsara le hafatra fampianarana zao dia hiditra amin'le zavatra eritreretintsika hoe point améliorer zay moa fiteny anazy hoe misy teboka zany amboarina kely tao anatin'le zavatra nyteneninao teo dia misy an'izao le teo amin'le fomba fiteninao ohatra ny aingana be anao dia saika tsara kay ohatra dia amin'ny manaraka jereo tsara le fotoana mba toa dia omenao zany le vahaolana raha ohatra ianao zany miteny zavatra tsy mety zavatra zany améliorena ina dia toa dia miteny vahaolana ianao avy eo zay ny plan le feedback zany miteny zavatra tsara nataon'le olona ianao ina daholo ny point tsara teo voateny daholo ve le zavatra rehetra dia avy eo indray ianao miteny hoe dia izao indray zavatra amboarina tao anatin'ny zavatra teneninao iny zay zany tenenina faharoa tsy maintsy tenenina positif aloha tenenina voalohany zay vao miteny négatif ianao dia rehefa miteny négatif ianao dia miteny vahaolana ina ny vahaolana zao zany tokony ataonao tokony teny angakaingana ianao le fampiarana ohatrany tsy vitanao dia apiko kely koa ty fa nisy tsy voateny koa teto amin'izao no dia apiko kely dia anjaranao zany no miteny zay point d'ordre kely angambany amin'le resaka feedback fa ho amin'ny rapitso mantsy tsika anao an'izay dia mba ohatr'izay foana izy point positif aloha dia point négatif point tsy atao point négatif mihitsy fa point faible à améliorer zany hoe ina ny faiblesse kely teo dia améliorena dia teneninao le amélioration zay ok alors manao 1 2 3 1 2 3 zay dia tonga dia 1 2 3 1 2 3 zany l'équipe zany manisa manisatra amin'ny sandra zany izy tafiditra foany natio zany 1 2 3 dia misy 4 zany tsisy tonga dia telo 1 2 3 tsika zao 1 2 3 misy 4 zany le izy mety miaraka aminy par ohatra isika hoe alors ny anankiray zany nojoindre ny hitantsika eo nanaovana le anankiray farany efa sao 1 2 3 1 2 3 dia manomana eny zany Nicolas 1 2 3 1 2 3 dia 1 zany ianao no zany joindre ny première équipe zany zay rehetra miaraka daholo rehetra miaraka daholo ohatra hoe izy miaraka aminay da to dia nao miaraka deux rehetra miaraka daholo dia trois rehetra miaraka manao daholo parandininy ny ay miaraka daholo samy manomana ny trano andininy dia ty le andininy ho an'le groupe 1 zay zany zao groupe iny nareo ianao zao deux zany zao deux zany Nicolas zao zay zany groupe atsagano daholo eny tanany deux zany ny deux zany ny ireo trois zany tonton ianao trois ka trois atsagano daholo eny tanany
Reo zany manao Reo zany andiny reo zany io. andiny voalohany Andiny voalohany toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny fafito. Toko faharoa io toko faharoa, toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny fafito. Zay Deuxième 2, 1, 7. 7 zay ny groupe 1 dia atsangano daholo ny tanàny groupe 2 i Nicolas anatiny 2 dia ianao zao ny andininy fahavalo ka hatramin'ny andininy 13. Du verset 8 verset 13 au verset 13. C'est le groupe 2 dia ny groupe 3 atsazany daholo ny tanany 3 nanareo verset 14 ka hatramin'ny 19. Verset 14 ka hatramin'ny 19. Chapitre 2. Chapitre 2 io ny groupe 1 verset 1 ka hatramin'ny verset 7. Dia le groupe 2 verset 8 verset 13. Chapitre 2 sa Chapitre 2. Efa vitany androany le chapitre 1 natao modèle. Chapitre 2 tsika zany zao nareo mampanao ny fanomanana dia manao présentation rampitso. Ohatran'le natao teo. Ohatran'le natao teo fa mbola ho jerentsika ny fandaminana zay hoe ahoy zay. Dia ny groupe 3 14 ka hatramin'ny 19. Samy manomana ny an-tranony zany tsika. Dia ohatran'le teo manao présentation dia misy ny feedback rehefa avy eo 10 minutes. Atona no vatanay azy atona no vatanay dia ty fotsiny vakina rehefa afero kely le mitenen'ny tody le teto hoe le taolana zany no atao dia zay vao le nofony zany le taolana aloha le structure iny le zavatra ty mitenena dia manampy fotsiny le zavatra nofony le azontsika le izy. Inona le message, inona le plan, inona le application l'izy fampiakana. Efa hitantsika anaty le taratasy dao zany. OIA, zay OIA zany io. Mamoaka OIA zany ianao rehefa anaty le taratasy ty. Misy OIA automatique zany ao. Le 1, 2, 3 ihany zany. 1, 2, 3. Tsangana hoe ny 2, groupe 2. Groupe 2 zany 1, 10, eo. Nareo teo zany groupe 2. andiny fahavalo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Andiny fahavalo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo nareo. Dia samy manao l'izy nefa samy manao présentation ihany avy eo. Ya, samy manao ihany rehefa. Samy manao any an-trano ka. Samy manao ny présentation. Samy manao présentation rehefa. Amin'ny firy ny Nicolas aminao frapizy dia amin'ny firy amin'ny 20 any vao mitondra pila. Alamina ianao rehetra. Fa omany foana e. Vonona na fotoana na tsy amin'ny fotoana. Le izy zany soratany eto le Ya, soratany eo io. afaka mijery ny Afaka mijery ianao, afaka mamaky ianao. Ya. Le fanontaniateko apetraka amin'le 1, 2, 3 andraisana tamin'ny maraina ihany. Le 1, 2, 3 fa tsavaka manao hoe 3, 2, 1. Oui. OIA, observation, interprétation, application. samy manao mazo. Izy mbola mila le izy azafady. Izy mbola mila an'ity. Izy mbola mila an'ity. Angamba mbola mila tompoko. Afaka atao photocopie izy mbola mila. Eto hoe misy distribuer eto place. Oui, azafady isana. 10 minutes tonton. Famanana. Famanana daholo nareo manana. Ok. Ireo ny fanontaniana, ireo no fenonareo araka le izy. Aza adino le principe hoe tsy miala, tsy mivoaka amin'le zavatra resanao. Lao ihany no avoaka zany, leo ihany trandrahana zany. Ao, fazany zay.
hafa raha ohatra hoe ia raha ohatra hoe zany hoe misy référence hafa ohatra fa tsy apetraka ao ohatra hoe référence hafa ia afaka apetraka le izy a aiza moa zany mety ametrahana an'le référence hafa zany a atao amin'inona moa zany atao amin'ny eny izy rehetrarehetra azo anaovana référence fa atao hoe tsy azo atao mihoatra ny verset roa telo atsika fa ny atao hoe Timoty voalohany Timoty faharoa Titus zay ihany nangalana référence zany azontsika ohatra nareo mahita référence zatra hoe mitovy amin'le manamafy an'izy a Timoty voalohany Timoty faharoa Titus tena tsara zay ok fa tsy mivoaka amin'le taolana ao amin'le structure ao amin'le rafitra sy zatra voalaza ao dia iny zany no avoakanareo rapitso ao anatin'ny 5 minutes tsirairay avy a dia mahirezana ny fanahy masina sy amin'ny fampahirezana ny fanahy masina misy koa ny fampiarana ary amin'ny fadimy a inona ny lohatenin'ny dravitry ny toriteninao a miainga amin'ny fanontaniana inona ny afatra ny fahatelo zany fehezanteny fohy mitanjona amin'ny faharoa ny voalohany hoe inona ny rafitra mahafinaritra an'izy ohatra amin'ny lalao tsika ary mahazo aina rehefa aina zay Fulminita sisa fotoanatsika. Ja, sady mbola misy fanontaniana manoloana aty Sofa? Amin'ny teboka faharoa amin'ny taratasy. Soratiny tanjona nananan'ny Paoly Apôstôly tany am-boalohany ho an'ireo izay mifaritany anoratany. Atao fehezany teny fohy iray. Tadidio fa afaka manampy fanazavana. Dia hito fa feheza teny hito ve afaka hazavaina azafady hoe tadidio fa afaka manampy fanazavana amin'ilay vondron'andalana io ny ravi-panondro fanoratana novo izy na tamin'izany fotoana izany. Miaraka amin'ny ravi-panondro ara-tantara sy ny ravi-panondro mivelatra kokoa. Ja, eo amin'ilay faharoa zany ilay fanontaniana. Inona ny tanjona? Tadidio izy fa afaka manampy fanazavana amin'ilay vondron'andalana. Io ny ravi-panondro mpanoratana, contexte grammatical, ny ravi-panondro. Ravi-panondro contexte. Contexte le ravi-panondro ravi-panondro contexte zany misy contexte anankifiry hitantsika eo. Contexte firy hitantsika eo, contexte mpanoratana, règle grammaticale zany. Ny ravi-panondro faharoa tantara, contexte, inona moa zany tantara? Historique. Ravi-panondro mivelatra koa hita amin'ny baiboly, manerana ny baiboly rehetrarehetra zany. Io zany le manampy ny anankiray hoe afaka maka référence ianao amin'ny baiboly manontolo. Fa izy ity resaka pastoral tsara kokoa zany akaiky indrindra ny Timoty voalohany, Timoty faharoa sy ny Titus. Azonareo le tiako fa afaka mivelantsika hatrany amin'ny nandalana ve zany? Verset. Verset, oui, oui. Afaka manampy fanazavana ozy izy amin'ny fanazavana. Namtanjona. Misy voambolana tena mbola tsy fitan'ny reto ao mahita an'izy matsy. Tazana hoe contexte, texte, prétexte. Izy amindreo no hoe contexte zany ravi-panondro. Zay tiako antany satria tsy eto avomaina ilay voambolana teny hoe vondrona. Ery ambony zao misy soratra hoe ao amin'ny vondrona misy anao. Tsy ty zany. Vondron'andalana ka. Vondron'andalana io fa tsy ny vondronantsika. Ery amin'ilay voalohany. Torolana. Tina le groupe 3 io. Groupe zany io zany. Vondron'andalana io. Groupe d'étude. Amin'ilay vondrona misy atsika ty zany le groupe. Torolana. Asa vondrona tao mantsy izy rehetra zao. Mpanondro. Mpanondro le anankiray fa tsy vondrona rafi-panondro. Dia andasy vondron'andalana io mantika anazy amin'ny Ny texte zany passage. Hiditra amin'ny faharoa amizay tsika zany zao passage. soratiny tanjona
objectif Ina tanjona. nanana ny paoly apôstôly teo amboalohany hoan'ro zay nofaritany anoratany atao fehezateny folo iray tadidio fa afaka manampy fanazavana amin'ilay vondronandalana iny amizay Texte. Les textes zany les passages. Ohatrany hoe le passage mena zao hoe verset 1 ka hatramin'ny verset 7. Texte zany marina. Le texte zany. Texte zany. Le texte zany. Vondronandalana ke zany le 2 Soratanao Timothée zany mitandrina hoe inona no tanjona ny le 2 Timothée. Zay. Io zany a metsika zany. Metsika zany a le vondronandalana 2 Timothée 10 14 vondronandalana ohatrany hoe péricôpe zany péricôpe zany chapitre verset. Chapitre verset. Le contexte reo iaraka teny eo misy laloteny tsy mahay ary ny raha mpanondro ara-tantara zany samy manao mpanondro ara-tantara moa zany le contexte reo zany grammatical historique zany io. Moa le texte amin'ny teny anglisy ve nakany amin'ny pivaty le contexte an'ity Timothée ty ve ho azy dia mba efa misy afaka mba tsika malagasy raha mpanondro mivelatra zany iny zany tanao zany contexte général mahakasika ny baiboly mantolo ohatra zay izy amin'ny teny anglisy mazay mahazo teny anglisy ozy izy hoe write out the apostle Paul original aim for his audience in one short sentence. Keep in mind also how the surrounding literary context informs your passage, along with the historical context and wider biblical context. Wider biblical context. Contexte biblique. Le raha mpanondro mivelatra. Mivelatra. Contexte biblique. Wider biblical context. Zay hoe ny baiboly manontolo zany ny contexte ao anatin'izy. Fa amin'ny faharoana hoe inona ny tanjona nanoratan'ny Paoly le zavatra ho an'le olona mpihaino anazy tamin'izany. Zay le ao anatin'ny observation ataontsika zany. Inona amin'ny tapitra fotoana antsika tena an'izay fotsiny efa fantatra izy ilay sivy somary niotra ray zay dia efatra sy telotelo amizay samy manao daholo. aloha atao telotelo ihany fa tery be nareo amin'ny fotoana rapitso dia le rainy mbola anao amin'ny sabotsy zay tsy tafanao amin'ny zoma manao amin'ny sabotsy le ampy zao tsika satria misy tsapa ok mety